Ilaiko anao mba azo aiza ny ilaiko anao azo aiza. Misy miady aminao azafady, aminao mahazo anana aminao mahazo ay. Efa manomboka nga io tapalo coupe coupe. Manao ana daholo indray isika vahoaka malagasy. Araky ny fampanantenana zay nataoko dia hosariantsika androany ilay nahazo ny loka mitentina mihoatra ny 450 000 ariary atolotry Verivery sy minisitra Ihanta, minisitry ny serasera sy ny adalàna. Fehiny kely aloha tamin'ny velirano izay nataontsika. Nangataka ianareo hoe omeo rano izahay dia tonga ity ny rano be loatra indray ary satria tondra-drano Andravoahangy, Besarety, Mahavoky, Andotapenaka. Izany midika fa miasa ny fanjakana. Ary na ny tenanay ary ankehitriny dia mbola tsy afaka misasa tarehy satria kakao no mivoaka amin'ny robinet ohatr'izao, dia tsy maintsy miandry kely aloha izay vao afaka misasa tarehy. Ny lafy tsarany foana jerena. Nangataka rano ianareo nahazo TKO, siramamy sisa no vidianareo dia arotsaka satria somary tsy ampy siramamy ity rano mivoaka amin'ny robinet ity. Merci Jirama. Aza dia fatra mpanenjika loatra satria mpanenjika toujours afara marary kibo mivalana. Efa mivoatra mandroso i Madagasikara ka mialohan'ny hanombohana ny fisarihana izay mpandresy ny lalao verivero ary dia aleo atombokintsika amin'ny vavaka ihany ity fotoana ity. J'aime la galette, savez-vous comment? Laokanay saucette afangaro amin'ny petit pois. Oh dralalalalalalalala, oh dralalalalalalalala, hop là! Latsahan'ny fanahy masina foana kosa rangahy zay ah. Ho atombokintsika ary ny fisarihana iarahana amin'ny Verivero sy Iantabe. Ito ilay lalao nifanarahantsika. Dia nasaina ianareo nisafidy laharana tamin'ireto sary ireto dia napetraka eto amin'ny commentaire. Dia hosarihantsika au hasard ny sanjilan'izay mahazo ny loka avy amin'ny Verivero sy Iantabe. Raikitra ny lalaontsika e! Hanondro olona iray manelingelina be koa ty hoy ty. Hanondro olona iray au hasard eto amin'ny commentaire dia izay olona izay no hibata ny fandresena ka hahazo ny loka avy any amin'ny Verovero sy Iantabe. Tapenako ohatr'izao masoko dia hisarika au hasard: un, deux, trois, stop. Iza no nahazo ny amboara avy amin'ny Verovero? Mamy ny aina Rajaokarivony. Arahabaina i Mamy ny aina Rajaokarivony nahazo ny loka avy any amin'ny Verovero azo perruque tsara tarehy lace wig avy amin'ny Verovero miaraka amin'ny bon d'achat maquillage natolotry Verovero sy Iantabe. Dia azo MP avy aty amiko ianao ahafahanao maka ny lokanao e. Latsaka foana ny lohako ahafahanao maka ny lokanao ao amin'ny Verovero Antanimena. Vero Vero, la beauté révolutionnaire. Mampody vady misitaka fa tsy mandray intsony raha mitady hiverina. Maso mijery.